Madagascar, île de l'océan Indien, quatrième plus grande île au monde, sanctuaire de la nature et riche en matière de diversité biologique, culturelle, climatique et bien d'autres. En revanche, il est parmi les top 5 des pays les plus vulnérables au changement climatique et l'un des plus pauvres au monde. Sécheresse dans le sud, crues torrentielles dans les moyens et nord-ouest, éboulements dans les régions est et centrales. La capitale de Madagascar aussi n'est pas épargnée. Antananarivo, où la ville des Milles, abrite actuellement près d'1 300 000 habitants, soit 15 000 habitants au kilomètre carré. Comme toutes les grandes agglomérations, la ville fait face aux défis de notre temps. Qualité de l'air, enjeux sanitaires et assainissement, et surtout les défis liés au climat, au changement climatique. Sur ce plan climatique et météorologique, la population de Tana elle-même a-t-elle conscience ou ressent-elle vraiment un changement dans le climat de la capitale? Mais ce changement existe-t-il déjà? Comment, s'il existe, se manifeste-t-il? Où en sont les recherches et quelles sont les actions pour s'y préparer? Autant de questions qui, espérons-le, trouveront des réponses et feront écho dans toute la population urbaine ou non, des responsables aux citoyens en passant par les techniciens et les scientifiques. À travers ce film, sous la forme d'enquêtes et d'interviews, on essaie de répondre à ces interrogations en faisant prendre part toute la population de la capitale. On interroge les spécialistes du climat et de l'environnement. On s'intéresse aux avis des enfants et des jeunes. Le film nous amène dans les rues de la capitale pour se mêler aux citoyens et nous fait entrer dans les bureaux des responsables pour comprendre et connaître les actions entreprises, particulièrement par les représentants des secteurs les plus sensibles au climat, comme l'agriculture, la santé, l'éducation, etc. Notre aventure commence donc là où on doit commencer dans la recherche sur le climat, la Direction générale de la météorologie. À la rencontre des experts du climat, on posera les questions essentielles pour cadrer la suite des entretiens. Alohan'ny resahana ny fiovan'ny toetrandro na ny fiovaovan'ny toetrandro dia tsara fantarina ngamba le atao hoe toetrandro. Ny toetrandro dia ny fisehony singa rehetrarehetra mandrafitra ny atmosféran'ny tany ka miankina amin'ny fiovan'io singa io ny fiovan'ny andro. Anisan'ny jerena manokana amin'izany ohatra ny fiforonan'ny rahona izay mivadika orana, ny fitodika sy ny fitsokan'ny rivotra, ny sandan'ny jindry, eo ihany koa ny maripana, izany hoe misy karazana mpiazaka maromaro refesina sy rahamaso ao anatiny dia izay no ahafantarana ny toetrandro. Mitenitsika ny hoe changement climatique dia fiovan'ny toetrandro zay. Izany hoe fiovana mandritra ny taona maromaro mety ahitana fiakarana, mety ahitana fidinana ary mety tsy hisy ihany koa ny fiovana. Raha miresaka indray ny variabilité climatique na ny hoe fiovaovana dia ny fisehon'izay toetrandro zay isa-taona ohatra, na isaky ny fahavaratra ohatra, na isaky ny ririnina, eny fa nahatra amin'ny hoe isam-bolana ary, dia izay ny voafaritra ao anatin'ny hoe fiovaovan'ny toetrandro. Samy hafa tanteraka ny hevitra finosin'ireo teny anankiroa. Nous avons ainsi nos références pour la suite. Le changement climatique concerne l'évolution de l'état moyen du climat dans une région donnée et sur une période allant de quelques dizaines à plusieurs centaines d'années, tandis que la variabilité climatique traduit les écarts que présentent les statistiques mensuelles, saisonnières, annuelles du climat par rapport aux statistiques du climat à long terme relatives à la même période du calendrier.
En ce sens, la variabilité du climat est mesurée par ces écarts que l'on qualifie habituellement d'anomalies. Que pensent les tout-petits, les adolescents et les jeunes? Quelles sont les perceptions et avis récoltés dans les rues de la capitale? Bien évidemment. Amin'ny vaovao amin'ny télé sy ny radio zao na enoko an'izay. Indray avy be ny orana, indraindray tsisy orana mihitsy. Ny vanim-potoana ohatra hoe ririnina, tsy tonga ny ririnina fa lasa fahavaratra ohatra hoe maintany foana ny eto amintsika. Fiovan'ny rivotra. Re ara-scientifique fiovan'ny toetrandro zany dia na fiakarana be na fidinana be ny température moyenne globale. Betika avon'orana avy tapoka nefa ny andro ara mipoaka indraindray mangatsiaka izay. Fa maheno tsara mihitsy aka. Atao hoe ririnina raha taka amin'ny taloha dia hoe tena hoe tonga dia mangatsiaka. Nefa zao raha hoe ririnina zao raha fahafantarako azy dia lasa ohatran mivadibadika be. Ohatran'ny hoe le andro miovaova e. Ohatra hoe mafana androany dia mangatsiaka tamo. Tsy stable intsony zany le toetrandro fa lasa miovaova be. Na ny rivotra raha misy rivotra dia aveo maina tampoka tsisy rivotra. Ny fiovan'ny toetrandro tena matetika ny hoe changement climatique. Miova ny toetrandro eto amin'izao tontolo zao, amin'izao fotoana zao, ka io mahatonga ny couche d'ozone ho simba. Dia tsy karoka aloha zany satria izaho olona variana e. Variana amin'ny fivelomana sy ny samihafa. Zay tsy haiko. Climat et genre, une thématique devenue importante. L'association Vehivavy Miraina Amboditsiry, regroupant des femmes qui œuvrent dans la protection de l'environnement, donne ses avis. Tena misy fivovan'ny toetrandro, misy tondratra be na maintany be, miovaova zany fa tsy mipetraka amin'ilay hoe taloha misy ny fizaran-taona efatra fa izao tsika ohatran'izay teny atongavana dia tonga le miovaova zany. Sur les 237 personnes que nous avons enquêtées, plus de 95% d'entre eux ont affirmé avoir déjà entendu parler de changement climatique. Le sujet n'est pas nouveau et les canaux de communication sont les documents écrits, les médias, l'enseignement et les formations. Les réseaux sociaux et les églises ont une influence dans la vulgarisation du changement climatique. Cependant, la connaissance sur le sujet reste moyenne et tend même vers une mauvaise connaissance. Près de 40% des individus enquêtés disent avoir une connaissance moyenne et 22% dans le niveau passable. Seuls 7% d'entre eux ont prétendu avoir une excellente connaissance sur le sujet. Dans les interviews, personne ne savait précisément ce qu'est le changement climatique. Les réponses sont vagues et aucun n'a pu répondre clairement sur la différence entre le changement climatique et la variabilité climatique. La moitié des participants ont dit connaître cette différence. Toutefois, lorsqu'on leur a demandé d'expliquer un peu, les deux termes sont confondus. Quelles sont les causes du changement climatique? Comment se manifeste-t-il? Quelles sont ses conséquences? Comment la population de Tana vit-elle cette situation? On va maintenant procéder à une confrontation des recherches que nous avons menées, des ressentis de la population et de l'avis des spécialistes et de la littérature existante afin de répondre à ces questions qui nous irritent tant. Na ny fiovan'ny toetrandro na ny fiovaovan'ny toetrandro dia avy amin'ny fiakaran'ny tahany entona mpanevika na ny hoe gaz à effet de serre eo anivon'ny atmosfera ny tany. Io entona io dia efa nisy hatr'izay ary ilaina ny fisiany fa ny olana miteraka an'ilay fiovan'ny toetrandro dia ny fiakaran'ny tahany. Ny antony mety hahatonga an'izay fiakaran'ny tahany entona mpanevika izay dia tsy inona akory fa ny
fampiasantsika zanak'olombelona ihany ireo angovo miteraka an'io gaz io. Anisan'izany ohatra ny fampiasana ny fitaovam-pitaterana mamokatra gaz carbonika, eo ihany koa ny famokarana ny setroka isan-karazany dia raha hoantsika eto Madagasikara dia tafiditra ao anatin'io ny doro-tanety sy ny doro-ala isan-karazany. Anao vao tonga ty fotsiny dia gaz be fotsiny hitanao manerana Antananarivo, tsy misy rivotra mba madio satria be loatra le tôbily, le brique dorana regny moa zany surtout mahatonga ny vokatry ny rivotra maloto amin'ny setroky ny tômôbila orinasa PDP tsangana eto. Dia resaka ohatra hoe fandripahana ala, ny industrialisation an'ireo firenena matanjaka ireny zao dia efa anisan'ny mampanova ny toetrandro ihany koa. Ny resaka fanaovana tavy io zao dia efa anisan'ny zavatra tena ratsy mihitsy eto amin'ny firenetsika. Ny réchauffement climatique zany dia tsy avy amin'ny olombelona aloha raha zany manokana. Mivangongo loatra ny olona eto Antananarivo na ny olona fotsiny mivangongo ara na tsy mampiasa fiara dia efa mampatonga ny maripana miakatra eto Antananarivo izay fivezivezen'izay. Miampy mivezivezen'ny fiara, miampy ny fivangongon'ny fampiasana entona mangeja hafanana amin'ny alalan'ny fampiasana arina fandrehatra, miampy ny fandoroana brique manodidina ny tanàna, miampy ny fivangongon'ny fako, izany hoe ny fomba fiainan'ny Antananarivo renivohitra mihitsy no tena mampiakatra ny maripana eto Antananarivo ankoatra ny fiovan'ny toetrandro. Misy zany ilay hoe maripana manomboka miakatra vokatry ny fiovan'ny toetrandro, fa ny tena mampatonga maripana tena miakatra eto Antananarivo renivohitra dia vokatry ny fiainam-ponina eto Antananarivo renivohitra mihitsy. Le rapport officiel rédigé et publié par Météo Madagascar en 2019 confirme que pour Antananarivo, le changement climatique est une réalité. Nous observons une tendance à la hausse des températures, une tendance à la baisse des précipitations. Les données climatologiques recueillies entre 1961 et 2020 montrent une augmentation remarquable. En 60 ans, les températures maximales et minimales ont respectivement connu une hausse comprise entre 1,2 et 1,8 degrés Celsius. L'analyse des cumuls de pluie a montré une tendance à la baisse. Pour Antananarivo, une diminution de 5,054 mm par an, soit environ une baisse de 297 mm en 60 ans, ce qui est en son sens une chute significative de la pluviométrie. Revenons à nos enquêtes. Plus d'un tiers des enquêtés affirment que les principales causes de la dégradation du climat sont les feux de brousse. Vient ensuite la déforestation et les industries. Il y a ceux qui ont évoqué d'autres causes comme la pollution de l'air, la mauvaise gestion des déchets. Il existe même ceux qui s'attaquent à la politique. Raha hitentsika amin'ireo hoe trangan-javatra tsy dia fahita matetika miankina amin'ny fiovan'ny toetrandro toy ny hoe tondra-drano, ny haintany ary ny rivo-doza. Nateti-pitranga izy io tatoato raha ny Madagasikara manokana ary mihamafy ny heriny. Azo lazaina tsara fa mifandray amin'io fiovan'ny toetrandro io izay zavatra izay satria rehefa miakatra ny hafanana misy ny fiforonan'ny rano dia misy ny oram-be mivadravadra milatsaka ao anatin'ny fotoana fohy dia izay no miteraka tondra-drano. Dia mbola io fiakaran'ny hafanana io ihany raha ny amin'ny ranomasina sy izay fiforonan'ny rotsakorana izay no miteraka ny fiforonan'ny rivo-doza. Ary izay ihany koa fiakaran'ny hafanana izay sy ny tsy fahampian'ny rotsakorana izay nolazaina teo no miteraka ny haintany. Ka noho izany azo lazaina fa mifandray amin'ny fiovan'ny toetrandro ireo trangan-javatra ara-météo na ara-climatolojika ireo. Raha tsy haka ohatra tsika ho an'ny nitranga tamin'ity taon'ity tao anatin'ny 2 volana monja dia nisy rivo-doza anankitelo nahazo an'i Madagasikara ary nitondra takaitra be dia be. Tamin'ny fahasalamana. Je deviens plus allergique, j'ai des crises des fois d'allergie. Rehefa marary dia tsy afaka makaty am-pianarana. La baisse de nourriture par exemple durant la sécheresse ou le cyclone avec toutes les maisons détruites, ce genre de choses. Satria miakatra ny vidianana amin'ilay simba ny voly dia lasa sahirana ny olona.
ohatra fotsiny hoe tamin'ny 2017 ny maintany dia sahirana ny vahoaka satria tsisy ny rano. Mangetaheta aby ny biby, malazo aby ny plante rehetrarehetra io. Teo anatin'ny 5 taona teo mantsy ny zaza nefa lehibe be ohatra natsapana azy. Eo amin'ny sehatry ny fiainana andavanandro mihitsy ilay izy. Zao tsika tokony mbola razo lazaina tokony hoe mbola mamaraparana favaratra amin'izao. Zao nefa dia efa manomboka tsy misy indray ny orana. Ilay izy efa tsy afaka mamboly mangazy tsony amin'izao fotoana izao. Nefa rehefa tonga koa ny orana, tonga dia be orana be koa. Dia misy zavatra tsy mahazaka orana ihany koa nefa dia misy fiantraikany tokoa izany amin'ny lafiny famokarana, ara-toe-karena, ara-piarahamonina. Tsy maniry tsara ara-dalàna izany ilay voninkazo nambolenay satria tratran'ilay maintany be. Mpamboly voninkazo mantsy izay mikarakara voninkazo. Dia nisy fahasimbana kely. Dia izao izy izao vao efa manomboka miarina. Izay ny hitako hoe nisy fiantraikany tamin'ny asan'ny VM. Mivadiky ny rindran-dama misy mihitsy izany ara-boajanahary no mahatonga an'izay. Lasa mahamantra firenena satria miovaova ny toetrandro. Ny tontolo iainana mihitsy izany no simba tanteraka satria na ny zava-maniry raha izao tsy handeha amin'ny laoniny mihitsy izany. Raha ny eto andrenivohitra voalohany indrindra andrenivohitra aloha izany efa tena efa tsy voavatsy izao le climatisation-ny eto izany satria efa lasa tsy maintsy mibetsaka ny aretina sy ny ohatry izany. Io efa ela mihitsy io e. Tsy voay efa mihoatra ny 10 taona mihitsy izy io. Ny fiainana andavanandro miova koa, vidim-piainana. Taloha izany ohatran'ny hoe mois d'avril loatra izao tena mbola hoe tsy mangatsiaka be noho izao. Fa amin'izao rehefa vao tapatapaky ny avril dia efa miditra ny antsika. Taloha izao raha ohatra hoe tapatapaky ny septambra dia efa avo be ny orana, efa nisy orana. Fa nefa ny taty alohan'izay dia efa nanomboka tsy efa ho janvier-tsika vao tena mahita orana. Lasa ohatrany tsy dia normal, lasa be ny aretina 2010 nakaty. Rehefa orana dia tena oram-be, ary rehefa mafana dia tena mafana be. Miasahirana ny olona vokatry ny fiovan'ny toetrandro. Raha rotsakorana kely tokony tsy hahatondraka tanàna izany eto Antananarivo dia efa lasa mahatondraka tanàna. Ilay izy izay fahatondrahan'ny rano eto Antananarivo izay tsy voatery ho fiovan'ny toetrandro fotsiny, fa mety koa ilay izy foto-drafitr'asa tsy manjary. Izany hoe na niova izany ny toetrandro na tsy niova ny toetrandro vokatry ny tsy fisian'ny foto-drafitr'asa manaraka ny fiantra tokony ho izy dia mora dia marefo kokoa ny mponina Antananarivo. Izay izany ny fahatsapana voalohany. Faharoa vokatry ilay fivangongona dia marefo kokoa izany ny olona mivangongo. Any amin'izay toerana maro mpivangongo eto Antananarivo renivohitra no marefo indrindra amin'ny fiovan'ny toetrandro. Ny fahatsapana fahatelo dia hoe tsy manana fahalalana hiatrehana mihitsy ny andro tokony mponina Antananarivo raha mikasika amin'ny fiovan'ny toetrandro, ary tsy manana viana akory hiatrika ny fiovan'ny toetrandro. Rehefa tsy manana viana izy sady tsy manana eritreritra hiatrika amin'ny fiovan'ny toetrandro izany dia marefo ihany izy. Ny fiantraikan'ny fiovan'ny toetrandro aloha izany tsaro marihana fa tsy voafaritra amina toerana iray. Fa izy io araka ny fiaraha-malala eran'izao tontolo izao dia efa hiatraikany ary efa miara-manaiky izany izao tontolo izao fa misy fiantraikany ratsy amin'ny fiainana andavanandro ny fiovan'ny toetrandro. Fa raha miresaka ianao hoe Antananarivo renivohitra manokana, ny zavatra tonga atao tsaiko antsika miresaka izao dia ny fiantraikan'ny fiovan'ny toetrandro any amin'ny lafin'ny sehatra ny famokarana. Ohatra fotsiny izao hoe ny fiovaovan'ny fiavian'ny rotsakorana, fiavian'ny ny olana izany, ny fahakelezan'ny rotsakorana. Mety misy fotoana betsaka tampoka mihoatra ny tokony izy ny rotsakorana. Izany rehetrarehetra izany miteraka. Ohatra izao hoe lasa mikorotana ny tetiandro mpambolen'ny tantsaha. Mety misy biby izay tsy ho heverina fa tokony hanimba ny vokatra, manimba ny voly. Lasa misy fiantraikany ratsy izany any amin'ilay famokarana. Mazava ho azy izany fa tsy maintsy mena ny famokarana. Ary aty afara rehefa ela raha tsy voafeza olana izay dia miteraka fahantrana. Raha ho an'i Madagasikara manokana tsika ny izao efa tafiditra ao anatin'ilay firenena marefo indrindra aty Afrika raha ny resaka fiovan'ny toetrandro no asiteny izany. Raha ataontsika hoe eto Antananarivo manokana izao tsika angamba raha ataontsika hoe tany amin'ny 20 taona lasa tany tsy hisy eritreritra mihitsy hoe hanana olana ara-drano Antananarivo.
le olana nadranona Antananarivo tsy le hoe ranonroan'ny Jirama ihany a fa na ny rano eny amin'ireny ranony koa ara dia hitantsika fa misy vanim-potoana tena maritra azy. Misy fiantraikany be zay satria eritrereto fotsiny hoe ny mpanasa lamba amin'iny ranony kopa iny a dia miteraka be dia be zany olona tsy afaka manasa lamba amin'ny vanim-potoana sasany satria ritra ny rano dia mitraika be aty amin'ny fiainantsika izay na tiana na tsy tiana fa ho any amin'ireo mpamboly manodidina Antananarivo a tsapantsika ihany koa hoe metara miemotra le vanim-potoam-pambolena zany dia ho anahy zany nisan'ny tsapako manokana dia hoe lay faritran'ny rano anankiray a lay fianan'ny vanim-potoana ilatsahan'ny orana anankiray faharoa fa ny fidanitry ny hafanana amin'ny vanim-potoana ny lohataona sy ny fahavaratra zany tena tsapa satria rehefa manaraka ny vaovaon'ny météo tsika dia hitantsika ihany hoe misy fotoana eto Antananarivo tafiakatra 30 degré celsius ny hafanana izay raha tany amin'ny 12 taona lasa tany ary mbola tsy nisy nieritreritra an'izany hoe hatratran'izany hafanana izany fa ny Mahazengah ianao mahita an'izany hafanana izany fa efa iainana izany eto Antananarivo dia izay ny teneniko hoe mety tsy ho anahy rehetra fa mety tsapan'ny olona rehetrarehetra angamba. Ny tanàna an-drenivohitra tsy renivohitra raha tsy misy olona fa nisan'ny olona ao no marenivohitra azy dia ny olona sy ny foto-dravitra sy rehetrarehetra dia ny fitantanana an-drenivohitra sy ny fampandrosoana an-drenivohitra nefany arak'izay hoe misy olona be dia be izay dia sarotra be raha vao misy miova loatra ny fitantanana ohatra ndao ataontsika hoe avy tampoka be ny orana amin'ny fotoana tsy tokony avy iny ka tsy niomana tsy nanana plan le de mitigation le tompona andraikitra ao amin'ny tanan-dehibe anankiray dia sahirana izy eo anatin'ilay izy satria ikoroso tampoka ny tendrombohitra sy ny sisa izy tsy niomana tamin'izany. Le olombelona ao raha miakatra tampoka ny ohatra ny mikoaka daholo ny zaza rehetra ao vokatry ny zavatra miova be dia miakatra tampoka ny dépense-ny ménage ohatra dia miteraka fahasahiranana zay rehefa tena zoinao zany mety hitongatra ry amin'ny tsy fandriam-pandremana fa mety hitombo ny isan'ny olona maninty izy teo mangalatra na manao herisetra na ohatrohatran'izany dia jereo fa tena mifampiankina mihitsiny ny fampandrosoana ny fitantanana ny tanàna sy fampandrosoana na renivohitra anankiray sy ny fiovaovan'ny toetrandro. Ny areti-pivalana ny aretin'ny taovam-pisefoana ny tsy fanjarian-tsakafo ny aretin'ny maso conjonctivite ny aretin'ny koditra rehetrarehetra ireny zany miabetsaka izy tsy malantsy fa ndao ataontsika hoe 100 ny zaza latsaky ny 5 taona ohatra dia nefa ny 3 ny marary no zaza latsaky ny 5 taona. Tsy hoe tsapa fotsiny fa iainana mihitsy satria raha tsy resakitsika hoe ny vanim-potoana fambolena zao dia tsapa ny fiemorany ary na ny rotsakorana azy raha taloha ataontsika hoe ny miteny hoe fotoam-pahavaratra tsika manomboka any amin'ny volana septambra volana oktobra dia efa manomboka mirotsaka ny orana raha ataontsika hoe tany amin'ny taona 20 tany ho any zao tsika zao raha ty amin'ny volana novambra vao manomboka mirotsaka ny orana desambra janvier vao tena misy rotsakorana ritra indray izy aty amin'ny volana mars zany hoe lasa fohy kely ilay fotoana sy ny rotsakorana. Nitsapa koa anatin'izay ny fiakaran'ny hafanana satria ataontsika hoe mefoy zany ilay fotoana mampangatsika ny andro nefa koa zany tsapa ihany koa hoe ny rotsakorana le abetsahan'ny orana mety tsy miova raha le refy azo raha ataontsika hoe isapatra ataontsika hoe amin'ny faritra anankiray mety mahatratra amin'ny rotsakorana any amin'ny 200 mm ohatra ao anatin'ny taona mety tsy dia misy fiainana zay fa ny tena tsapa dia hoe mivangongo amina vanim-potoana anankiray le rotsakorana mety ho ray volana na 2 volana zay dia tapitra raha tokony hoe ao anatin'ny 9 volana no avy ny orana ao mandritra ny taona tamin'ny normal zany. Misy fiantraikany zany na dia amin'ny fiarahamonina manomboka tokantrano azy indray dia ampifandray hoe lasa fampisorosorena zany ohatra le mpianaka ny mpivatsy ny sisa mety misy ifandraisany ve zay mieritreritra fa misy apahana dia kely fotsiny aza mampatonga an'ireny fifandirana na conflit ao tokantrano sy ny fiarahamonina ireny ny fiovan'le toetrandro zany mazava ho azy fiarahamonina ny inty izy teo ny climat na ny toetrandro fiarahamonina tontolo mpiarahamonina tontolo anankiray io ny olombelona tsy afaka mivelona fotsiny amina zavatra anankiray tsy hoe olombelona ihany manodidina azy fa zavaboary koa
dia tsy zavaboary ihany fa na hoe zavatra maniry fa toetrandro mitoetra n'le zavatra iainana eo dia aza adiny fa matetika ny toetoetran'ny olona sy ny fomba fiainany mode de vie zany a dia manahakahaka n'iny climat na ny environnement naturel izay ainana iny. Ohatra hoe raha any amin'ny olona tany to dia fantatra ny olona hay zareo mipetraka ny Toliara ohatra tany mafana be any, fantatra ny olona hay reto any Antsirabe, hay reto any Pôle Nord satria misy mifanahaka le fombafomban'le olona mode de vie any sy le toetrany andro. Dia raha raisitsika zany zay amin'ny fiovan'ny toetrandro, raha ohatra ka zatra ohatra hoe vanim-potoana rehefa ohatr'izao dia misy orana, rehefa ohatr'izao tsisy orana, rehefa ohatr'izao dia ohatr'izao ny any ka miovaova be izy tatoato. Dia jereo fa misy fikorontanana ho azy ny firindra ny fiainan'le zava-mananaina rehetra eo dia anisan'ny olombelona. Mikorotana koa ny olombelona fa tsy ny hazo ihany no mikorotana fa ny olombelona koa. Ary rehefa miresaka tsika olombelona dia le olombelona miara-maina amin'ny hafa, zay le raha zay koa mety miteraka conflit ny fahasorenana vokatra ny any. Le olombelona amin'ny fisainany ny comportement sy ny attitudeny mety miova koa vokatr'izany zavatra zany fivany zany satria mikorotana. Lasa misy fikorotanana dia le fikorotanana zay ny olombelona amin'ny ankapobeny tsy dia zatra an'izay loatra, sarotsarotra izy vao mahazo an'le lazaina hoe adaptation zany ao anatina situation rehefa vao. Le résilience hoe fiteny teknika, le fahafahana miatrika zavatra zany tsy mitovy. Dia za mieritreritra ary ohatra ny efa hitako ny lazain'ny Banque mondiale zay nanjary nampiopapana ny accentuer any fitoviana zany ile fiovan'ny toetrandro. Dia ny olona marefa vao mahay marefa fa ny olona manana mba afaka niatrika ihany arak'izay fahafahana eo satria efa misy oetomanana. Le fifantohana zany tena tsy ao mihitsy satria mafana raha mangatsika tampoka raha izay. Faharoa koa le amin'ny resaka tsy fahasalamana vetivety izy dia marary andoha, marary kibo, kamokamo izy vokatr'izay rehetrarehetra zay. Dia na ny mpiasa ihany koa raha misy zavatra izay ohatra malaindaina fahafa zany ianao tsy azoazonao mihitsy zany ny famaritana ny hoe toe-batana sy ny fahasalamana vokatr'izay hafanana be na mety hoe atsika tampoka zay. Tsy maharaka zany ny mpianatra indraindray inona tsika zao, vanim-potoana inona tsika zao, ririnina tsika sa lohataona, fahavaratra ve sa fararano, dia lasa miankina be amin'ny lasa misy fiantraikany amin'ilay fampianarana sy fanabeazana ny mpianatra zany ilay izy. Tsika zao aty amin'ny akaikin'ny Rova Manjakamiadana miakatra be ny rehefa mamaky aty dia miakatra be ny lalana, fiakarana be. Rehefa tonga aty nefa be rivotra be dia misy fiantraikany amin'ny ankizy koa zay. Ny fahasalaman'ny ankizy lasa betsaka ny absence amin'ny mpianatra amin'ilay toetrandro miovaova, indraindray mangatsika, indraindray mafana tampotampo. Oui, on a parlé tout au long du film de problèmes, mais les solutions existent et cela commence par chaque personne. Il existe à chaque coin de rue des personnes qui essaient chaque jour de remédier à ce problème. Comme dit le proverbe, c'est ainsi qu'un peu plus de la moitié des personnes interrogées ont affirmé qu'elles ont déjà ressenti les effets du changement climatique. 71% des enquêtés disent que le changement climatique a des répercussions sur la santé. Près de 50% affirment ressentir des effets dans leur vie quotidienne. Mais aussi, il ne faut pas négliger les impacts sur le secteur agricole, car 40% des individus interrogés ont remarqué des conséquences du changement climatique sur l'agriculture. Aucun domaine n'est épargné dans la situation climatique actuelle. Dans la suite des interviews, on s'est alors concentré sur les secteurs les plus sensibles au changement climatique, la santé, l'environnement, l'agriculture, l'éducation et l'enseignement. Raha ho an'ny Antananarivo manokana dia misy fiaraha-miasan'ny foibe famantarana ny toetrandro sy ny foibe misahana ny fahasalamana maneran-tany UNICEF sy ireo sampana misy eto Madagasikara dia nametraka ny fitaovam-pandrefesana ny kalitaon'ny rivotra. Dia misy fiaraha-miasa ihany koa taony foibe famantarana ny toetrandro sy ny tompona andraikitra misahana ny lemaka Antananarivo dia ny APIPA
dia ny fanaraha-maso tsy tampaka ny avon'ireny ranony koba mba ahafahana mandray fanapahan-kevitra mifanaraka amin'izay zavatra izay. Manentana ny olona tsy hanara mifako eny amin'ny rehetra eny satria raha ho avy tampoka ny firotsahan'ny orana dia mety hanentrana ny fandehanany rano izay na kanal. Mamboly zavatra zay. Mila aloha za manaja ny tontolo iainana satria raha ratsy ny tontolo iainana, raha ohatra sy ny tontolo iainantsika dia sika ihany hitindra an'ilay vokany. Déjà, il faut arrêter la pollution, la déforestation et les feux de brousse qui sont très fréquents. Raha nataoko voalohany zao nanao resaka compostage dia amin'iny zany mba afaka miproduire biogaz ianay sady afaka mahazo zezika. Le biogaz moa zany gaz à effet de serre fa au moins le izy mba ampiasana. Dia ny vita moa zany dia azo hatramin'izao efa mahangona angamba zay ny fako efa voahangona angamba efa 1 tonne angamba zay ny voahangona ko hatramin'ny 2020. Dia resety eo koa décidé hoe angony koa aby ny boaty plastika sy ny tavoahangy plastika tao an-dragnonay amin'ny mipetraka tamina klasy mandry taloha dia misensibiliser kolonga agny ampianarana agny amin'ilay sekoly naraka taloha. Tsy dia mbola tena hoe nisy zavatra tena hita mivaingana hoe nataoko. Efa nanentana an'ilay ankizy ohatra hoe teny am-piangonana anay ampafatapatatra kokoa ny olona amin'ny fiarahamonina manodidina amiko fianakaviako. Miezaka hoe rehefa mbola azontsika atao mamboly dia ambolentsika aloha ilay hazo dia manentana amponina koa hitandro fahadiovana mandrakariva fa tsy andro hoe tamin'ny favaratra izay vao andehana adio kanal fa izay reto koa vehivavy reto samy manana fambolena ny tokantranony ho an'izay manana tany ho an'izay tsy manana tany izany dia miaraka aminay ato tsy hoe mamindray fambolena voninkazo dia fambolena voankazo satria tanjona izany dia atao maitso ny tontolo. Mboly hazo zay dia mivarotra zanakazo zay dia manentana amponina izay mba hoe amboly dia mba tsy handotondoto foana. Fanajana an'ireo natiora ireo toy ny setroka automobile sy ny karazany toy manimba zavatra daholo reny. Aheno reny, aheno. Dia automobile. Tsy mbola nandray andraikitra mikasika ny fivoahany toetrandro mihitsy olo anao tsy maintsy hoe manentana ny olona. Par exemple fotsiny izao le mandoro ala reny tsy azo atao mihitsy reny. Mamezaka manadio tanàna dia madio rehefa madio ny tanàna ao anatin'ny fanadiovana mihitsy azo amin'izao. Anentana ny vahoaka ny faritra misy anazy tsirairay avy zany hikojakoja ny ala dia ny rano ohatr'izay zany mba hiavian'ny orana tsara zany. Tsy manarinary fako aloha Ama fiaraha-miasa teknika ny GZ dia toanara teknika Sarabola no ataonay hatramin'ny andiany voalohany fandarana sapage dia ny efa natao zany dia ny fanampianan'ny gouvernemanta malagasy tamin'ny fananganana ny drafitra hiatrehana ny fiovan'ny toetrandro eto Madagasikara na ny PNA. Dia koa ny toana amin'ny fananganana stratégie sectorielle. Inona ny azo atao Antananarivo renivohitra? Izay toerana rehetra tandidonan'ny loza dia tokony tsy hisy hipetrahanay intsony. Ara-teknika izay teneniko izay za tsy miresaka ny ara-politika mila tetika mazava tsara zany hoe raha ohatra ka hanala ny olona anankiray marefo ao anatin'ny faharefona ahoana ny fomba hiatrehana an'izay. Izay zany ho Antananarivo renivohitra. Ny faharoa raha ny ara-teknika ny resahako ahoana ny hanatsarana ny fitantanana ny fako Antananarivo renivohitra. Ny fahatelo dia hoe misy roa zany amin'ny commune manodidina Antananarivo sy Antananarivo renivohitra. Ka mila jerena izay fifandraisan'izay hoe metimety kokoa no mijery ny Grand Tana no miteny hoe Antananarivo renivohitra fotsiny. Mirona kokoa any amin'izay fametrahana an'izay justice climatique izay zany zao ny vinanasa eritreretin'ireny ala sasy ho apetraka amin'ity taona tsatsika ity. Efa misy ny ezaka ataon'ny tsirairay indrindrindrindra amin'ny fanjakana amin'ny alalan'ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana lokantsara. Tsara foana ny ampitomboana ny fampahalalam-baovao sy ny serasera mahakasika an'ilay izy amin'ny alalan'ny fanentanana eny ifotony indrindrindrindra. Ny olana teraka amin'ny fiovan'ny toetrandro dia olana misy mihoatra ny efa iainan'ny olona andavanandro ary ny olona tsirairay tsy afaka hiandry andrakotsitra be vao afaka hiatrika an'izay fa dia ny izy zany mila misurvivre foana isan'andro dia miezaka izy zany misadapte miatrika an'izay arakaraky ny enti-manana
eo am-pelantanana zay fiarahantsika malala fa raha ny tatsaha manokana dia tsy hanana ny entimana fa entimanana fana miatrika zay dia ilaina foana zany ny fanetsehana ny fanamafisana n'izay fanentanana zay. Lay fomba fanaovana zezipako na composta ozintsika tsara kokoa no mila ampianarina ny tatsaha dia ireny teknika ireny zany zao ohatra mora trandrahana ary mora raisiny tatsaha taty aoriana miampy fotsiny zay isan'ny tena mpivoy an'io ny ekipa ny BMTT ohatra hoe ny resaka lombricomposta. Ny volo rakotra dia efa nampiasan'izany ny mpamboly taloha zany fa nisin'ilay teknika vaovao fotsiny ohatra hoe ny taloha dia nahazatra azy dia hoe rako maty fa ny teknika vaovao dia miresaka kokoa ny antsoina hoe rako belona. Misy karazakazo eto amintsika zay amboleny manodidina ny loharano zay tsapa fa mitazona kokoa ilay loharano sy ritra dia amin'izao fotoan'izao ara moa zany ny BMTT mbola miaraka amin'ireo mpiara-mikatroka koa manaparitaka n'ilay karazana volo be na karazana volo zay ambolena manodidina ny loharano tsy eny amin'ny loharano rery zany fa isan'ny aparitaky ny BMTT zany zao ny fanentanany BMTT ny hoe isan'ny tsara koa ny fambolena volo iarovana ny tontolo iainana. Hatramin'izay ny BMTT dia efa niezaka foana satria ny tena indro teo hoe fa ely zahay no nampirisika ny olona ny ampiasa ny resaka itaon'ny fambolena biolojika. Izay toromarika omen'ny ministerin'ny fahasalamam-bahoaka mba hahatonga ny olona anankiray hatanjaka ara-pahasalamana dia tokony arahana daholo. Sika matetika zany ambany zavatra ny fahasalamana ohatrany tsy eritreretintsika fa nefany anankiray tena mila kolokoloina ny fahasalamana ankoatran'ny sakafo dia reny le hoe efike reny zany tsara foana reny satria manatsara ny fahasalamantsika. Rano hoe mila mahery misotro antsika tena voaloaka rena ny fahasalamana raha sanatria misy aretina dia ny fanatonana tobim-pahasalamana aingana fa rehefa malaky mahazo tobim-pahasalamana malaky mahazo fahasitranana sady kely kokoa na ny vola lany na ny fotoana lany rehefa malaky manatona tobim-pahasalamana tsika raha sanatria ka marary. Bulletin climat santé zany miainga tamin'izay le hoe ity ny vinavinana toetrandro vinavinana hafanana sy rotsakorana inona ny aretina mety hirongatra aretina mifandraika amin'ny toetrandro ao anatin'izay. Dia le bulletin climat santé zany aretina nakienina teo eo zany nefa naizahana narahana tao anatin'izay ohatra ny tazomoko arakaraka ilay atotam-baovao netiny namendry zareo météo mety izao ny hafanana sy ny rotsakorana sy ny amandona dia anjaranay zany jereo mety izao zany miakatra dia manao bulletin climat santé zay dia aparitaka eraky ny région zany zay hoe miomany ianareo na efa petrapetra daholo na inona ny fipetra tokony raisinareo fa ity aretina ity dia mety hirongatra ty aminareo fa tsy vitany mampandrefa nalefa amin'ny hoe hotline zay koa zany le information zany hoe misy ina moa ty izy to 321 gratuit amin'ny Airtel rehefa mitapy an'izay zany dia tianao fantatra ve ny aretina mety hirongatra bebe kokoa dia misy tsy ndrio ny ohatrohatran'izao dia ankoatran'izay koa namolavola boky fampianarana zany curriculum de formation ndray koa hoe atreto zany aloha tena mbola vitsy dia vitsy ny fiasan'ny fahasalamana tena mafy an'izay hoe fiovan'ny toetrandro sy fahasalamana zany dia namboarina zany izay karazana taridalana fampianarana zay ny ainga avy amin'izay fitohizan'ny asa rehetrarehetra natao zay. Tsy misy afa-tsy ny fitandremana foana zany raha miresaka ohatra fitafiana ohatra hoe tsy fantatrao mihitsy zany amin'ilay fiovan'ny toetrandro manao akanjo mafana dia mila mitondra akanjo mafana foana mitondra satroka fisotroana rano tena zava-dehibe mihitsy ao anatin'izay rehetrarehetra zay. Mikasa zany ny sekoly rehefa ho arindrina kely aho ohatra hoe hanamboatra zaridaina kely ny sekoly ampianarana ny ankizy hoe ohatra izao ny atao rehefa mamboly azo ohatra izao ny atao rehefa mamboly ahoana ny fomba hiatrehana ny fiovaovan'ny toetrandro. Ny mety ho tohiny raha ohatra ka tsy misy ny fandraisana andraikitra dia mitohy hatrany ny fiakaran'ny maripana izay voalaza teo ambony ary mety ho tonga hatrany amin'ny 2.5 degré Celsius ny fiakatra n'izany maripana zany afaka 30 taona 50 taona mety ho tonga hatrany amin'ny fihenana 100 isan-jato any ho any ny rotsakorana raha ho an-Antananarivo manokana.
Entanina ny olona tsy foka sigara. Raha masony tomobile sy moto be setra. Il faut privilégier les transports en commun. Entanina ny olona mba tsy handoro tany eny, tsy handoro ala. Tokony tsy hanapanapaka ala. Satria raha isimby io dia tsika ny zaka mivoka na voka mety handringana antsika mihitsy. Et si on ne fait rien, c'est notre environnement et la planète qui vont subir les conséquences. Et nous aussi avec. Aza manimba ny tontolo iainana fa mety hanimbanao ihany io. Sika tanora zany ny tompona andraikitra voalohany amin'ilay izy a. Samy manao zavatra kely aby tsika rehetra dia ny raha kely iny tambatra maromaro dia mahavita zavatra ngeda. Andeha sika hanamafy ny firaisan-kina sy hanamafy ny ady atao amin'ny fiovavan'ny toetrandro. Samy tompona andraikitra daholo ny tsirairay a. Samy mikojakoja na ataontsika hoe manodidina antsika fotsiny aza zany. Fadiovana indrindrandrindra. Tokony hoe mikaja ny rano koa tsika. Dia mandoro tanety koa zavatra tena tsy azo atao. Mila mamboly hazo mba ampiferina an'ity Madagasikara tsika nosy maitso. Efa mbiakoditra amin'ny fiovan'ny toetrandro dia mila hatrehana dia izao. Efa misy teknika maromaro mandeha eto Antananarivo fampiasana ny fatana mitsitsy, fatana solaire amin'ny piasa birao amin'ny fialana ny fampiasana ny rano mineraly anatina tavoahangy plastika fa mba mampiasa fitaovana hafa zany ampisotroana ny rano, fampiasana ny bonbonne, fampiasana ny gourde hoentina avy any an-trano. Mba afa taitaitra amin'izay na dia ao an-tokantrano ara zany a. Ny famizaka koa tsika mba miady amin'izany fa tsy voatery andro foana ny mpanentana na fitondram-panjakana. Tontolo iainana zany tena mamaritra ny fahasalamantsika zany dia zahantsika mihitsy hiaro sy hikajy ny tontolo iainantsika. Izay olom-pirenena afaka mieritreritra aloha dia tokony eritreritra ny any anaty association, ny any anaty fikambanana samihafa miomana foana fa amin'ny vanim-potoana rehetra mety hitranga foana ny loza ohatra satria mikorotana ilay sistema iray manontolo. Ilaina ihany koa raha ohatra azo atao mba fanentanana foana zany ho an'ny sarava-be-bahoaka na misehatra ny fianarana amin'ny domaine rehetrarehetra hoe le fiovan'ny toetrandro. Raha ohatra ka izao no mitohy mampalahelo ny taranaka fara-mandimby. Le contexte climatique mondial pousse les chercheurs à se concentrer sur le rapport entre milieux urbains et climat. Les villes interviennent dans la régulation du climat, mais font face également aux effets du changement et de la variabilité climatique. C'est le cas d'Antananarivo, la capitale de Madagascar. Les données observées depuis 1961 à 2020 montrent une augmentation de la température moyenne et une perturbation des régimes de pluie. Les rapports du GIEC se confirment. Les événements extrêmes deviennent de plus en plus présents et intenses. Cyclones tropicaux, fortes pluies et inondations, sécheresses. Dans ce documentaire, nous avons dégagé une analyse qualitative et quantitative des impacts de la variabilité et du changement climatique sur la population de la capitale. Les résultats ont montré que les effets sur les citadins sont plus profonds. Accentuation de l'inégalité sociale, changement de mode de vie de la population d'Antananarivo, apparition d'un changement social. Tout est lié. Personne ne peut agir totalement de façon isolée. Ensemble, nous pouvons faire quelque chose. Que vous soyez élèves, étudiants, parents, scientifiques, décideurs, spécialistes, chacun a sa part de responsabilité pour que notre ville et notre monde soient plus justes, meilleurs et durables. Nous devons redéfinir un système économique global plus sobre afin de considérer les générations présentes et futures et de garantir la protection de l'environnement. Cette action urgente est non seulement un devoir, mais protège l'homme de sa propre destruction. La dégradation de l'environnement vient de l'homme. Il en va de même pour sa restauration et sa préservation. Agissons maintenant. Misy teny zay en anglais izy Greta Thunberg no miteny anazy tamin'ny vidéo nataony tamin'izay dia zao no teneny hoe if you choose to fail us I say will never forgive you zany koa rehefa maika zany koa atoko nga mampidi-kizo nga fiteny azy dia agnaitsahana dinanareo mihitsy satria anareo ohatra ho ray aman-dreny benay rehetra.